Telefaonina iray sy vola 1000 ariary ho an'ity ramatoa ity lasan'ny mpanendaka teny amin'ny Douane Miarinarivo nandritry ny fanotronana ny fanompoam-be 2017 ny alatsinainy fahafolo ny volana jolay. Tao anatin'ny sac noentiny io vola sy telefaonina io. Tsy hitany ary tsy henony ny fotoana nakan'olona azy. Nay ny poketrako nisy nangalatra ny portefeuille. Misy téléphone dia vola tao anatiny. À peu près vola. Maro be zany le olona mandeha ty be olona be dia misisika zany dia tsy hitako fa anaty bajaj za vao mivoaka. Anaty bajaj za zay zay mivoaka. Amin'ny lalana amin'ny elakelany amin'ny ampahany eo io, amin'ny lalana amin'ny vao hiakatra andeha akaty io za fa andeha hody. À peu près vola ohatrinona lasa io? Ah, 50 mille ny tao anatiny. De téléphone iray? Téléphone iray miaraka amin'ny puce, miaraka amin'ny carte. Anaty bajaj za vao mivoaka. Anaty bajaj za mivoaka. Jereo atao amina carte io, jereo tsy nalain'ireo io miaraka aminazy. Nanokatra amin'izay za, ah, Andriamanitra ô, poketrako very. Manokatra anazy zao, very poketrako. Ilaina ny fitandremana rehefa mandeha amin'ny toerana be olona sahala amin'izao fa betsaka ny mpanararaotra ary ny ratsy rahateo tsy tery lalana.